Ray o, tonga ato an-tranonao izahay te hianatra aminao, te hahalala ny sitraponao. Ary amin'ity volana septambra ity, mahakasika indrindra ny batisa. Betsaka no efa mampianatra izany eny rehetra eny. Fa izay mangataka ny fanana masina hanokatra ny sainay hahalalanay ny soratra masina. Mba tsy ho isan'ireo diso hevitra ny amin'izany batisa izany izahay. Koa mitenena Tompo, fa mihaino Anao izahay, mpanomponao. Fa ny anaranao Jesoa Kristy no entinay manonona izany vavaka izany. Ampitomboin'ny Tompo aminareo ry havana ny fahasoavany sy ny fiadanany ahafahantsika mandray izao hafatra ampitondrainy ahy ity alahady faharoa amin'ny volana septambra hanohizantsika ny mpiara-mianatra ny lohevitra lehibe hoe Mbola matory ato. Maninona? Miorena ao amin'ny Tompo amin'ny batisa. Izany hoe manohy ny fandalinantsika momba ny batisa isika. Dia ny Marka toko fahenina ambin'ny folo no naharesy lahatra an'i FJKM tao anatin'ny perikopa ahafahantsika mianatra ny amin'izany koa anio. Mariho kely amin'io Marka toko fahenina ambin'ny folo io an! Verena amin'izay ianao anaty baibolinao fa tsy hitanao izany raha mihaino fotsiny ianao. Fa makao baiboly mihitsy ianao dia hita ny andininy fahasivy ka hatreny amin'ny andininy farany faharoapolo misy inona ao amin'ny amin'ireo litera kely ireo? Misy fononteny lehibe na ty fononteny ny andininy fahasivy ka hatramin'ny farany. Natovana tao amin'ny Filazantsara araka an'i Marka io anaty fononteny io, hananterana indrindra ny amin'izay efa nitsanganan'i Jesoa, ny tsy ninoan'ny mpianany Azy fa nisy sy antoko haniraka Azy. Dia hitory an'izany nitsanganany tamin'ny maty izany. Dia ampahany kely eo anatin'io fonosana io no raisintsika amin'ity alahady ity, ny andininy fahefatra ambin'ny folo ka hatramin'ny fahavalo ambin'ny folo. Mbola najanona indray ny 19 20 ao amin'ilay fonosana. Rehefa afaka izany, hoy ny andininy fahefatra ambin'ny folo, izany hoe mamaky anie ny andininy fahasivy ka hatramin'ny fahatelo ambin'ny folo izany ianao dia hahita ny fitantarana ny zavatra mitranga ao. Inona ilay mitranga ao? Nisy naman'ireto mpianatra ireto, vakinao any amin'ny Lioka toko fahefatra amby roapolo any, misy naman'izy ireo rehefa nitsangana ny Tompo dia tsy tsy hitany moa izany, tsy hitany, mbola tsy hitany Jesoa, dia ndeha ho any Emmaüs, Emmaus, any Allemagne izany. Raha amin'ny géographie ny ankizy amin'izao fotoana izao dia mieritreritra ny ankizy hoe zavatra voasoratra anaty baiboly dia zavatra tsy misy eto ambonin'ny tany, zavatra any an-danitra any daholo. Izany Emmaus izany anaka any Allemagne izany. Dia hiverina ho any izy mirahalahy ireto teny an-dalana. Miady hevitra izy roalahy. Raha mba tena mba nisy zava-dehibe mihitsy nataon'iny lehilahy iny. Jereo ny nanaovan'ny olona azy. Mampalahelo. Ireny fianakaviana nanaovana azy. Malahelo ery izy roalahy amin'ireny teny an-dalana. Dia nisy anankiray Nanatevin-daharana teny an-dalana. Fa momba an'inona izany resahanareo rahalahy izany? Hoy ilay anankiray nifanena azy ireo teny an-dalana. Ianao ve mivahiny ao Jerosalema tsy mahafantatra zavatra nitranga e? Ny amin'i Jesoa, nataony novonoin'ny olona izy. Dia teo izy nitantara ny zavatra nitranga teo, dia hoy ilay anankiray. Nifanena taminy, Nga moa tsy tokony hiaritra an'izany izy? Dia toy tsikelikely teo ny dian'izy telo mirahalahy tao alohaloha tao. Nisy famorana nataon'ity le fahatelo nihaona taminy ity. Hay Jesoa io fanena aminy io. Dia vao nahatsiaro saina izy nahafantatra hoe i Jesoa io, tsy hita izay nalehan'ny Tompo. Dia avy nihaona tamin'ny Tompo ohatrin'iny izy mirahalahy. Tsy nanohy ny diany ho any Emaosy fa niverina ho any Jerosalema hihaona amin'ireo mpianany, mpianatry ny Tompo. Hitantara amin'ny mpianatra namany hoe, Eny, efa hitanay ny Tompo nisaka taminay Izy teny an-dalana. Nino azy ireo mpianatra sa tsia? Izay ilay fanomezan-tsiny nataon'ny Tompo eto. Ary Jesoa nanome tsiny azy ireo noho ny tsy finoany sy ny hamafin'ny fony. Efa nahita an'i Jesoa niresaka tamin'izao izy mirahalahy ary ny andininy fahavalo ka hatramin'ny fahadimy ambin'ny folo fahefa-telo ambin'ny folo teo, efa nitantara tamin'ny mpianatra mpianatra namany ihany koa ny vehivavy nahita an'i Jesoa fa tsy ninoany. Ny fanontaniako ato amin'ny fanomanako dia fa nahoana loatra lahy? Inona no tsy ninoan'ireto mpianatra ireto hoe nitsangana Jesoa? Moa tsy efa teny izany taminy va Jesoa tany amin'ny fotoana niarahany taminy? Efa intelo farafahakeliny naverimberin' Jesoa tamin'ireo dia ho atolotra eo am-pelatanan'ny mpanota ny zanak'olona dia homboana ny hazo dia Petera moa nandà. Fa hoy izy Petera hoe, Sanatria aminao izany Tompo. Fa dia mahagaga e! Niaraka tamin'ny Tompo nandritry ny telo taona, raha ianao hiaraka aminy isan'andro mandritry ny telo taona, tadidinao hatramin'izay phrase, tadidinao hatramin'izay fihetsika, satria mamerimberina ny Tompo. Fa ireto mpianatra ireto, Efa nilazana izao, hitsangana zanak'olona. Mino sa tsy mino? Ee, misy mino. Dia ireo tompon-tsiny ireo. Izany aloha fa ilazana, ampianarina, amerimberenana ny amin'i Jesoa ka tsy mety mino. Dia alena veloma izany. Ary tena mba mafy mihitsy raha iny an! Tena tsy azo hozongozonina mihitsy, deraina mihitsy ny lohany. Zany ve atao aminao zay? Omen'ny Tompo tsiny ianao. Zaho ary manome tsiny anao, sahirana ianao. Ny pasitera fanomezan-tsiny ihany. Mafy ohatry ny inona ny fiantraikany any aminao. Mainka fa Jesoa zao no hanome tsiny anao hoe satria ianao tsy mino. Raha isika Malagasy zany izao mifampiresaka, mba miresaka amin'ny Tompo, kilo tomaty! Nefa nilazana izany Jesoa izany teto amintsika. Mbola misy ihany ny olona mankeny Andriambola, Andriambodirova. Mbola misy ihany ny olona mankeny Ambohimanga. Mbola misy ihany ny olona eny Ambohimanambola. Mbola misy ihany ny olona tamana mitahiry hazo ao an-tranony ao. Io no ivavahana. Hazo azo atao kitay io no ivavahana. Firy taona nitoriana an'i Jesoa velona teto amintsika? Dia hidera anao amin'izany ve ny Tompo? Ary tena mba mahatazona ny culture mihitsy ireto Malagasy ireto. Lazaiko hoe culture indray ny sampy. Ary tena fitehirizana ny kolontsaina. Azafady a! Ny Ntaolo Malagasy tsy nanompo sampy izany a! Aza ny lohasaha mangina no jerena fa fa tsy sampy izany eritreretin-dRainy eo an-tampon'ny lohany izany. Inona no eo an-tampon'ny lohany? Misy hazo maniry ve eo an-tampon'ny lohany eo? Sa misy vato noloaviny eo? Tsy nanompo sampy. Izany ny kolontsaina Malagasy matahotra an'Andriamanitra na ny Tain'olo mivadika aza tsisy zaka. Fa tonga reto arabo reto i Kelimalaza. Sao dia fieritreretina eritreretinao hoe kolontsaina malagasy zany Kelimalaza zany. Sampy zany. Nentin'ny arabo avy tany any amin'iny atsimo atsinanana iny, sud est, tany izy no nivantana avy tany amin'izay nalehany tany dia tany izy nanorina an'io fanompoan-tsampiny io dia niakatra nankaty Antananarivo izy dia tao Ambohimanambola tao izy nipetraka dia mankao ny olona mandeha manatona avy any anaty rova mandeha manompo sampy. Fa tsy kolontsaina malagasy izany. Ka tsy hidera anao amin'ny fanompoanao sampy Andriamanitra. Tahaka izao atao hoe mpianany izao, naninona izy? Nanome tsiny azy noho ny tsy finoany. Mahatsiaro aho eto ny niantsoan'Andriamanitra an'i Abrahama. Mbola Abrama izy tamin'izany, Genesisy toko faharoa ambinifolo. Ndao mba hiverenana vetivety. Texte fantatrao tsara io fa tiako mba masaka tsara ao sy hainoantsika eo ny zavatra voalaza eo. Genesisy toko faharoa ambinifolo. Ary fantatrao anatin'ny jobily io an. Dia voalohany, hoy Jehovah tamin'i Abrama, Mandehana miala amin'ny taninao sy ny havanao ary ny tranon'ny rainao hankany amin'ny tany izay asehoko anao. Mandehana inona? Miala. Tsy mifikitra amin'ny taninao, misy sampy ao, misy tsy finono, tsy finono ao fa finoanoam-poana. Miala amin'izany! Izany no niantsoana an'i Abrahama. Dia ireto Jiosy tonga mpianatr'i Jesoa ireto, mbola misy nitapikina tany amin'ny maha Jiosy azy tany. Dia na dia fantatr'i Jesoa kitro aza hoe hitsangana amin'ny maty izy, Dia nino sa tsy nino? Tsy nino izy satria nampianarana azy tamin'ny maha Jiosy azy dia tsy misy mahita an'Andriamanitra na olombelona iza na olombelona iza. Izany kolontsaina diso nampianarina azy tao ny fiarahamoniny tao. Dia izany mbola mampisalasala hatramin'i Petera. I Petera hoa, i Petera, io mafana fo be, tena heverina fa tia an'i Jesoa io, mafy be. Zay vao tafaova io. Verina mankany amin'ny Matio toko faha-16 ilay nanorenan'i Jesoa. Reharehantsika io ary tokony ho haintsika tsara izany ataon'i Jesoa izany. Matio toko faha-16. Ataon'ny olona ho iza moa ny Zanak'olona hoy Jesoa? Samy namaly koa ny mpianatra. Ny sasany manao hoe, Ianao no Jaona mpanao batisa nitsangana tamin'ny maty. Ny sasany manao hoe, Ianao Elia. Ny sasany manao hoe, I Jeremia na ny anankiray amin'ireo mpaminany. Fa ianareo kosa, hoy Jesoa, manao ahy ho iza ianareo? Dia nitsangana ilay lehilahy mafana fo. Izy io? Petera. Ary izany hafanam-pon'i Petera izany nampiasain'Andriamanitra hanambarana ny zava-miafin'ny lanitra tsy mbola nisy nahalala, Ianao no Kristy Zanak'Andriamanitra velona. Dia niaiky Jesoa tamin'izany fanambarana nataon'i Petera izany hoe, Tsy avy aminao izany Petera, fa avy amin'ny Raiko izay any an-danitra. Nanambaran'Andriamanitra tamin'i Petera fa io mifanatrika aminy io ilay Zanak'Andriamanitra velona. Io ilay tsy zakan'ny Jiosy tamin'i Jesoa io. Fa teny amin'ny mpampianatra eny Jesoa, naheno azy ny mpisorona, mpisorona ve ary naheno an'izany? Ny Jiosy rehefa ilazana hoe Zanak'Andriamanitra io olona io, dia manao tenany ho mitovy amin'Andriamanitra, l'egal de Dieu. Lazainy fa nanao blasfemia, niteny ratsy mihitsy Jesoa niteny an'izany. Tsy zakan'ny Jiosy izany. Fa zao izy nampanambarany an'i Petera izao, i Petera, tadidio fa Jiosy io an! Fa efa nampianarin'i Jesoa, efa nihaino an'i Jesoa, efa nahita ny nataon'i Jesoa. Dia hain'ny Tompo nampiasaina hanambarana ny marina hoe, Ianao no Kristy Zanak'Andriamanitra velona. Izany teny nataon'i Petera izany, izany teny nataon'i Petera izany, ilay vato nampianorenana iny fiangonana fa tsy i Petera. Diso indray ny rahalahy sy anabavy sasany, lazainy fa i Petera izay nomena anarana hoe ianao no Petera, Sefasy, eto ambonin'ity vatolampy ity no ahoriko ny fiangonana, dia ao amin'i Petera hono naorina ilay fiangonana. Non! Tsy izany! Fa raha ao amin'i Petera, dia vakio tohizo io Matio toko fahenina 16 io, rehefa nilaza tamin'ny Je, tamin'ny mpianatra Jesoa hoe, Ha, hatolotro eo am-pelatanan'ny mpanota ny Zanak'olona, dia hono, Tsy aminao mihitsy izany ry Tompo a! Hoy izy i Petera. Inona no navalin'i Jesoa azy? Mankanesa am-pivoka anao ry, ka ambonin'i Satana izany naorina ny fiangonana. Petera izany lazain'i Jesoa ho Satana izany. Ka hoy Petera, i Satana io izany naorina ny fiangonana. Mesia. Fa ilay teny nataon'i Petera, ilay fanekeny an'i Jesoa, io no itadiavintsika isaky ny manao batisa, manao fanekena, tsy atao tsianjery, atao amin'ny finoana, Ianao no Kristy Zanak'Andriamanitra velona. Dikan'izany fiteny izany ireny ilay fanekena ataontsika ireny. Izany no mahatonga antsika mamp, ampanaovina fanekena ny olona raha vao tonga mpandray fanasan'ny Tompo. Fanekena atao amin'ny fo. Zany mahatonga antsika omanina mialoha mihitsy ny ankizy fa tsy tonga eo izay vao saika manaova fanekena a! Manao fanekena a! Fa omanina mialoha, fantany tsara ilay fanekena ho ataony. Raha tonga dekona ny olona, manao fanekena! Tonga mpiandry, manao fanekena! Voantso ny tany, manao fanekena! Expression, fomba filazana, ny fanekena an'i Jesoa ho Zanak'Andriamanitra velona, ireny fanekena rehetra ireny, iny teny nataon'i Petera iny, iny fanekena ataonao iny no vatolampy anorenan'ny Tompo ny Fiangonany, ka na ny vavahadin'ny fiainana tsy hita aza, hein, tsy haharesy azy. Io hirairaintsika io, anakiviantsika ny devoly saika hanakorontana ny sonda lehibe tany Sambava. Fa eo ambony vatolampy, tsy azon'iza n'iza hozongozonina, tsy azon'inon'inona hozongozonina no nanorenan'ny Tompo ny fjkm. Ka raha misy mieritreritra ny hanozongozona an'io, dia miady amin'Andriamanitra izy, ary tsy haharesy azy. Ny vavahadin'ny fiainantsika, Satana izany, ny fahafatesana izany, ny faharatsiana rehetra izany, tsy haresy ny Fiangonan'i Jesoa Kristy. Izany no maha ety amin'ity fiarahan'ny Tompo tamin'ny mpianany ity ka anitrikitrihantsika, anambarantsika, ampitandremantsika, itaomantsika ny tsirairay mba tsy hijanona amin'ny tsy finoana sy ny hamafiam-po. Ny tsy finoana dia ilay tsy fandraisana izay ambaran'Andriamanitra, tsy anekena izay lazain'Andriamanitra. Fa ny hamafiam-po dia tena tsy heve, tsy miaina mihitsy, tsy iainanao mihitsy izay lazainy. Ary izany no mpianatra. Efa nambara izao fa hitsangana ny Tompo. Efa misy nahita izao mihitsy izy. Dia tsy finoana. Dia mety ho tsiny izy. Dia ma, maka toerana tsara ianao amin'ny fitohizan'ny tantara ato amin'ny filazantsara. Mitantara filazantsara aminao aho io. Avy nanome tsiny mpianany izy. Eo no eo, andininy faha 15, mandehana ianareo. Any amin'izao tontolo izao fa mitory ny filazantsara amin'ny olombelona rehetra. Olona tsy mino, olona mafy fo nomen'ny Tompo tsiny teo. Ataony inona? Irahiny. Wow! Une grande confiance! Fahatokiana tsy misy aok'izany. Amotipotehana izany tsy finoana sy hamafim-po izany. Ahafahan'ireto mpianatra ireto mahita ny asan'Andriamanitra any amin'izay alalana alehany any, ka handravana izany tsy finoana izany. Dia hoy ny Tompo hoe, Mandehana. Velona ao an-tsaina ilay Genesisy toko faharoambinifolo teo, raha niantso an'i Abrahama Izy. Mandehana, mialà. Ialana daholo izay mamatopatotra rehetra tsy ahafahanao manaraka ny Tompo. Eto indray, mandehana, mitoria. Torio fa nirahan'Andriamanitra taty amin'izao tontolo izao ny Zanany. Mahay tsianjery an'izany ianao. Jaona telo 16 mba ataovy tsianjery amiko za tsy mahay. Misy tsy manao satria sasany ihany mitokona. Fa toy izao. Torio izany. Mandehana. Torio fa tonga teto Jesoa. Mitohy io. Tsy hoe tonga teto zazakely ihany, krismasy, dia eo dia isan krismasy ihany vao tonga hivavaka. Manao isan-kerintaona. Fa tsy nijanona teo ny fanorahan'ny Tompo ny Zanany. Fantatrao ny filazantsara izany. Iny izy tonga zazakely iny. Nitombo tao amin'ny fianakaviany tao. Nandritry ny 30 taona, niaraka tamin'ny ray aman-dreniny. Sao dia mieritreritra ianao hoe nandeha tany anaty ala tany Jesoa nipetraka rehefa teraka izy. Fa nanana fianakaviana io nipetrahany. Dada sy Neny, mpiray tampo, niaraka taminy tao. Vakianao ny Matio toko faha 13 manomboka amin'ny andininy faha 53 dia hahita ny mpiray tampo amin'i Jesoa ianao niara-monina taminy tao amin'ny ankohonana nisy azy tao. Nibiazany amin'ny maha zanaka Jiosy azy. Nibiazany amin'ny maha zanak'Andriamanitra tonga olombelona teto ambonin'ny tany mba maha niaina le fiainana maha olona mihitsy ahafahany mahazaka izay mihatra amin'ny nofonao mba ahafahany mitondra fandresena ho anao amin'izay akanjon'ny devoly fanahy anao. Izany tsy maintsy nakana fanahy azy. Matio toko fahefatra, Lioka toko fahefatra. Mba ahafahany mitondra fampandresena koa anao eto amin'ity tany ity amin'ny maha olombelona. Izy koa tonga olombelona. Torio izany i Jesoa. Mandehana any amin'izao tontolo izao ianareo. Mitoria ny filazantsara amin'iza? Aiaiai e! Amin'iza tsara? Amin'ny olombelona rehetra. Ny rafivavinao, ny sodanao, ny iza koa? Ny fahavalonao, ireo mitsanga-ko fahavalonao ireny. Ao anatin'ilay. Olombelona rehetra ireny no arian'Andriamanitra. Tsisy afaka avanao. Humm, zany hoe dia tsy hitory filazantsara ny reo faty any. Azafady a! Tsy zany ny iraky ny Tompo a! Fa ny olombelona rehetra. Torio aminy io Jesoa io. Rehefa mamaky ny Marka toko voalohany ianao, somary tsy dia azonao loatra sa azonao be. Sokafy kely. Marka, toko voalohany. Ny niandohan'ny filazantsaran'i Jesoa Kristy Zanak'Andriamanitra. Ny teny grika amin'io tsy hoe ny filazantsaran'i Jesoa Kristy fa ny fiandohan'ny Jesoa Kristy ilay filazantsara. Iza ny filazantsara? I Jesoa, fa tsy boky. Tsy boky izany filazantsara izany tompoko, fa i Jesoa. Raha te hitory filazantsara izany dia hitorian'iza? Boky. Hay? Dia lasa ny sasany misy lasa manao aho commerce fivarotana baiboly. Tsy boky izany filazantsara izany fa i Jesoa Kristy. Mandehana amin'izao tontolo izao dia mitoria ny an'i Kristy. Ambarao aminy, tonga teto Izy. Ambarao aminy, niara-niaina tamintsika teto Izy. Jaona toko voalohany andininy faha-14 Ary nofo ny Teny dia tonga ka nonina tamintsika, il a vécu notre système social, nonina tamintsika. Niainany mihitsy io fiainantsika io. Dia torio izany. Dia misy olona any mba aiza? Hoy ny sasany rehefa miteny ianao, aiza koa dia misy an'izany. Dia misy sasany mamorona hoe Jesoa nivavaka, tsisy laoka zany hoe tao an-trano, dia teo ambony latabatra teo nasiana baolina, dia nivavaka izy fa Mino an'i Jesoa hono izy zany. Tompo ô, tsisy laoka izahay. Dia tapitra ny amen, feno hena baolina le le teo amin'ny latabatra. Zany mba hoe ataon'ny kristiana hono izy amin'izany. Ba bavaka ba aiza aiza misy an'izany. Hoe nisy nanisy baolina teo ambony latabatra Jesoa dia vavaka dia dia nilatsaka ny hena baolina avy any an-danitra. Taiza misy an'izany? Disoina! Ny zavatra lazain'ny Soratra Masina. Ary fanaon'ny devoly izany. Hanky! Efa nolazain'Andriamanitra taminareo fa ho faty ianareo. Tsy ho faty tsy akory. Diso iny ny tenin'Andriamanitra. Ny nataon'ny Tompo Tompo, nisy trondro azo an-drano. An? Nisy mofo teo. Dia iny nangatahany an'iny. Ampitomboy! Fa tsy hoe mandatsaka hena mbola avy any an-tsena any an-danitra izany. Torio io Jesoa Kristy io. Dia rehefa handeha any ianao, any am-pitoriana ny Tompo any, izay efa nandeha nahita an'izany. Hitantaranay fotsiny ny sasany eto fa ny sasany tsy mety mandeha miaraka aminay. Taona dia nao AFF dia dia hiofana ho mpiatafo. Ie, ho avy e Pasitera. Ho avy. koa nanifana tany an! Saika mba nisy mpiandry nifana tao, tsy hita izay naleha e! Rehefa mandeha mitory an'io filazantsara io ianao, anehoan'ny Tompo zava-mahagaga any an-dalana any. Anehoan'ny Tompo ny hery sy ny fahefany ianao any an-dalana any. Dia potika, rava teo ilay tsy finoanao azy. Ary zany io tenin'ny Tompo io ka fa izao famantarana izao no hanaraka izay mino. Handroaka demonia amin'ny anarako izy. Hanaraka an'iza? Izao famantarana izao hanaraka izay mino. Mino ianao sa tsy mino? Aiza. Vao mahita olona avoaka devoly ny sasany mivoaka any an-tokotany mandositra. Ah! Sao dia fitaka ako? Tsy mino ianao izany. Tsy inoanao akory ho mpandresy an'io devoly io izany i Kristy inoanao io. Ty ambarako aminao. Tsy misy devoly, tsy misy satana, tsy misy belzeboly mandresy an'i Jesoa Kristy. Tsy misy izany. Tsisy amen, tsisy dera, tsisy fifaliana, tsisy nada. Amen. Ka aza matahotra azy ianao. Ary izany teny averimberin'ny Tompo izany an, anomezany toky sy fahasahiana anao hinoanao azy isaky izay mandeha ianao. Aza matahotra. Ry mpanisa, io olo manan-tsaina olona mamitsikera soratra masina tsy misy aok'izany. 365 ihany ze Andriamanitra niteny taminao hoe aza matahotra. Fa le 366 ème jour no tsisy. Hoy indray izy. Sao dia ny androany ara le 366 ème jour io dia lasa matahotra ianao. Nefa Tompo miteny anao isan'andro isaky ny posaka ny masoandro, jour un, jour deux, jour 300, jour 360, jour 364, jour 365, aza matahotra hoy ny Tompo. Dia ny tsy fantatry ny olona miteniteny foana ohatr'izany hoe 300, 366 ème jour tsy nitenenan'ny Tompo an'izany, ka avy eo tsy mahay n'inon'inona aloha. Nga tsy fantatrao nga? Indray andro izay, niady ny zanak'Israely, niady. Dia hitan'i Josoa fa ohatran'ny mitady ho resy ny zanak'Israely. Dia nangataka tamin'ny Tompo izy, vavaka diso akory ary nataon'i Josoa tamin'izany e! Tompo ô, ajanony iny masoandro iny mba hanana fotoana ny zanak'Israely hiara-dreseny ny fahavalony. Ianao izao mianatra histo-géo mahay an'izany. Marina izany vavaka ataon'i Josoa izany sa diso? Diso izany. Ny tokony nangatahana dia hoe Tompo ô, ajanony tsy hiodina ny tany. Fa tsy hoe masoandro no ajanona. Ny tany ange miodina fa masoandro mijanona e. Fa fantatr'Andriamanitra ny tian'i Josoa hangatahana. Nahitsy ny tamin'ny valimbava. Janona teo amin'ny mitataovonana ny masoandro. Nandritry ny tontolo andro izy izy mitataovonana mandra-pamaky masoandro. Ora firy izany? Six heures de temps. Tamin'ilay andro io an! Fa tsy andron'ny fahenina amby 360 akory. Dia nisy taona te efatra amby fahadimy. Six fois quatre, 24, dia tonga ilay 366 ème jour. Fa isaky ny andro anankiray, isaky ny six heures, six heures, dia mba jereo kely ianao milaza ny toetr'andro ny televiziona-nao. Eh, amin'izao maha ora izy an, miposaka ny masoandro. Dia amin'ny dimy sy 30 minitra. Dia amin'izao ora izy no matory may ny masoandro, amin'ny enina ora sy 15 minitra. Dia akamakamanao ireny amin'ny ambiny ambiny ireny mandra-pahatonga ny fa tapitra ny efa-taona feno ny 24 ora. Fa tsy mila hoe 366 jours akory ianao anisana ilay hoe aza matahotra. Fa ny andro tsirairay dia efa nitenenan'ny Tompo taminao hoe aza matahotra. Fa momba anao io Andriamanitra maniraka anao io. Androany, rahampitso, afaka iray volana, afaka herintaona, afaka 30, 60 andro, 360 andro, ao aminao ny Tompo, dia sahy ianao mitory. Dia izao famantarana izao nanaraka izay mino. Izay mino. Fa lazaiko anao io, indrindra nandritry ny confinement, zahay tsy mahazo mankany an-tranonareo. Sa zay nahazo makany? Tsy mahazo makany zay. Nefa ny devoly manempotra ny dadanao ao an-trano. Dia miantso, Dada, sempotra be ny dadanay. Ianao amin'io sa tsy mino? Za mino ka. Hay, oay io devoly manempotra ny dadanao io. Fa manana finoana afaka mandroaka an'io ianao. Ento dada, hivavaka aho. Nefa ny i dada izay ny vadiny an. Dia nivavaka ilay zanako vavy, mivavaka ho an'ilay vadiny, Amen, izaho koa dia hatrany mivavaka ho an'azy miaraka aminy. Raha araka ny Matio toko fahavalo ambin'ny folo andininy faha-19 raha misy roa ny fanahy, roa fa tsy roa, raha misy roa ny fanahy ety ambony tany hangataka zavatra amin'ny anarako dia ho azony avy amin'ny Raiko izay any an-danitra izany. Izy mivavaka any an-trano, izaho mivavaka aty an-trano. Sitrana ny zanako ao an-trano. Dada, Nijanona izy eto, zava milaza aminao fa devoly io. Zao famantarana zao nanaraka izay mino. Hoy amin'ny anaran'i Jesoa Krity io fa lasa io. Tsisy niteraka akory amin'izany fa mpaninona. Jereka eh. Gaga nareo a! Tena gaga nareo. Mbola mbola latsaka noho ny Jiosy le niaraka tamin'ny Tompo noho ny tsy finoany sy ny hamafiany ny fony. Lazaiko daholo io ataon'Andriamanitra rehetra io. Anao tsy mety mino. Fa lazainao, nanao ny toriteny tamiko izy. Ha, dia tsara izany. Rehefa tena anontaniana ianao, inona ilay toriteny? Tsara be hoa! Fa tsisy tsaroana na ny ligne iray aza. Ha, hamoaka demonia amin'ny anarako izy. Azonao aloha izay. Hiteny amin'ny fiteny izay tsy mbola hainy izy. Maninona? Hiteny amin'ny fiteny izay tsy mbola hainy izy. Havao tsara, hazavao tsara, tsy hoe hiteny amin'ny fiteny tsy fantatra izy. Azafady an! Fa hiteny amin'izay fiteny mbola tsy mbola hainy izy. Noho ny finoanao. Nandray batisa ianao satria izay izay mino sy atao batisa no hovonjena. Noho ny finoanao dia nahazo ny Fanahy Masina ianao. Dia araka an'i Jakoba toko faharoa, tsy misy olombelona mahafolaka ny lela. Na nanao arts martiaux ianao, na nanao yoga ianao, na inona izay tsy nataonao, nitantarana ny lelanao nandeha tany mpanompo sampy tany mba hamolahana ny lelanao, tsia! Tsy misy mahafolaka ny lela eo afa-tsy izay manana ny fanan'Andriamanitra ihany. Io anao mino io izany no afaka mahay miteny zavatra tsy hain'ny olona tenenina satria manana ny fanan'Andriamanitra ianao. Noho ny fanananao ny Tompo ao aminao dia lasa mahay miteny tsara ianao. Tsy mahay manompa intsony ianao rehefa manana ny fanan'ny Tompo. Fa ny sasany ooh oay! Vao tezitra zany ao an-trano, tsy fantatra, fiteny inona ary zany ataony zany? He he! Tsisy e! Vao voadona kely fotsiny izy atsy am-bavahady atsy, teny izao! Dia gaga ny ao amin'ity olona ity ary ve ny fanan'Andriamanitra? Ny fanananao ny fanahy Tompo io no manome anao fiteny tsy mbola hainao talohan'ny na ninoanao an'i Jesoa. Fony ianao mbola tsy nino dia niteniteny foana ianao. Ny sasany ary nitranga mafy loha tamin'ny sampana anankiray fa tsy lazaiko ny anarany sao dia mivoaka teto. Tezitra hoe tena narary be pasitera ty va baraka tao mihitsy e! Misy le sampanakay nitenenako hoe ianareo reo a! Dangereux! Raha hanao blague sale vao tafarakaraka dia efa mahazoazo aina daholo ny adala rehetra manao blague sale dia manakaiky mihitsy ny sasany mihaino ahoana mihitsy ahoana izy teo? Dia mamerina koa i Adama. Tsy fanao izany hoy ny apostoly Petera. Tsy fanao izany manao blague sale izany rehefa zanak'Andriamanitra ianao, manana ny fanan'Andriamanitra ianao, hahay miteny amin'ny fiteny izay tsy mbola hainao ianao. Fiteny vaovao, fiteny avy amin'ny fanan'Andriamanitra. Fitenin'ny zanak'Andriamanitra, fitenin'ny olona manaiky sy mankatò an'Andriamanitra. Izany izany fiteny tsy mbola hainao izany, fa tsy fiteny tsy fantatra akory io. Hametra-tà hamoaka demonia amin'ny anarako izy. Hiteny amin'izay an, izay fiteny tsy mbola hainy izy, handray menarana izy ary na dia hisotro zava-mahafaty aza izy dia tsy hampaninona azy izany. Dia avy ilay anankiray, iny ilay menarana fapoitra avy any, ka hoe raiso jereo. Maty eo ianao. Menarana no raisina, vetivety eo, tsooo, izy io dia tsindrony iny. Misy biby izay ananantsika fa tsy ananan'ny sasany. Fandrefiala no anarany. Fandrefiala. Any anaty ala any ianao mandeha any, izy eo ambony eo ambony hazo eo. Dia eny no fofonainao. Eny. Dia mandeha mamonjy ny fanitsy anao izy. Milatsaka avy any eo ambony hazo fa mihitsitra amin'ny hamafin'ny dia tsilo be ny any amin'ny rano mihitsy. Milatsaka vao manomboka eo amin'iny resaka tsy mikatona iny. Io mbola malemy foana io na dia mikatona aza. Io hay le biby jerena io, fantarina io, dia io izy mitsofoka hatramin'ny farany. Dia maninona ianao ry zareo? Tsy haiko tompoko. Anao ve asiana bala vy be avy aty tonga dia hilatsaka eto dia inona intsony ny ainao? Fa noho ny finoanao an'i Jesoa, tsy manao fanahy iniana, hamaky ny Matio toko fahefatra, ny Lioka toko fahefatra, nakana fanahy an'i Jesoa ianao, nasain'ny devoly nanao hoe, mila tsabo ihany anie ianao e, fa voasoratra ao Salamo faha-91 andininy faha-11 fa hoy devoly eo an, izy haniraka ny anjeliny handray anao mba tsy hilatsahanao any amin'ny tany, fa tsy ho tapaka ny taolanao. Nilatsaka ve Jesoa? Hita zao io lavaka be io ko. De de eo eto ihany hilatsaka eto tsy ho tapaka ny tongotra. Za ty faty daty. Tsy manao fanahiniana fa raha mitranga ny loza, tsy ampoizinao misy loza. Misy olona mikendry hamantsy ianao nefa tsy hitanao ze hialana aminy. Amin'izany ny Tompo no maneho ilay hery sy fahefana. Handray ny anarany Izy. Na dia hisotro zava-mahafaty aza izy, tsy hampaninona azy izany. Hoy ny namana samy namana miresadresaka eny. Zay misy anantenan'ny olona hanina ao an-trano, zay tsy mihinana an'ireny. Dia izaho miteny aminy, ao azafady, atero ny kotiletanao mba hohaniko. Fa io finoako io, io finoanao an'i Jesoa io, na iza milaza azy manana poizina mahery. Hoy ny Apostoly Paoly, any amin'ny Timoty voalohany ihany toko fahefatra, fa ireny dia hamasinin'ny Tenin'Andriamanitra sy ny fivavahana. Izany no mahatonga anao mivavaka eo rehefa mihena. Ny sasany aty an-trano izy misakafo, mivavaka. Fa rehefa any amin'ny hotely, ay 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 ay, gaga be ianao, tonga ilay olona mba tonga dia efa mandratra, eh ajanony aloha, fa maninona dada? Mivavaka aloha, nga ty koa eh! Aiza ny ahafantaranao izay menaka nataon'ny olona tany an-dakozia tany? Aiza ny ahafantaranao izay fangarona biby nataony tany anaty laoka tany, sasany efa nihinana alika. Aiza ny ahafantaranao izay nataon'olona tany, fa ianao na aiza ianao na aiza, hihinana ianao, hisotro ianao, inona no ataonao? Mivavaka! Fahamasinin'ny ten'Andriamanitra sy ny fivavahana ireny, arovan'Andriamanitra ireny ho tonga vitamine izay ilainao rehetra. Na izay eritreretany azy hoe poizina aza ny eritreretany omena anao, tonga vitamine iny. Sao dia tsy fantatrao izany tamin'ilay olona natao vaksiny. Ilay olona natao vaksiny. Eritrereto hoe rehefa atao vaksiny dia matanjaka be. Aa! Io atao vaksiny io ampidirana aretina e! Aretina ny ampidirina iny. Poizina. zatra ao ny taovanao satria poizina efa noalefahana iny an! Tsy hoe le poizina mahery be akory fa poizina noalefahana, poizina iny virus covid zany zao ny anarany an, Janssen Janssen sa inona ny anarany? AstraZeneca, ny sasany nahazo indray mandeha dia tsy maintsy atao fanindroany fa Io fanan'Andriamanitra ao anatinao io, antidote tsy misy aok'izany io. Na inona poizina tadiavin'ny olona amehezana anao, tsy manao fanahinana fotsiny hoe iny izy nitondra ny rano anaty kaopy vera, dia hitanao izao mihitsy izy nanaraka an'ilay cyanure tao anatiny. Saika lazaiko anao misy ceinture gasy fa sao dia mandeha manandrana any ianao matimaty foana any fa tsy lazaiko za mahafantatra misy ceinture gasy dia nararany tao le ceinture hitanao mihitsy e dia averinao le texte sao famantarana sao manangana zao mety io na nisotro zava-mahafaty aza izy tsy hampaninona azy zany zafady Efa hitanao zao ny poizina de toa vita ny olona nandraraka poizina, hitako le poizina hoe diso ty de rarako ao tany. Fa raha tsy hitanao ze natao, mitovitovy amizany lay Korintiana voalohany toko fahavalo. Rehefa hamaky Korintiana voalohany toko fahavalo ianao, ampianarin'ny apostoly Paoly momba ireo hena naterina tamin'ny sampy. Dia hoy ny apostoly Paoly, Raha misy mandroso hanina ho anareo, aza manontany hoe, 'Taiza no nividianana an'ity? Sao dia efa naterina tamin'ny sampy ity? Sao dia efa natao inona ilay aterin-dry zareo ilay amidy ireny? Dia mahita soratra ny sasany amin'ilay produit avy amidy eny amin'ny grande surface eny. Dia, oh, tsiro an'io e! Fa hoy ny apostoly Paoly, Aza manontany akory na avy taiza io na avy taiza. Aza manontany akory hoe na tena tao sampy ve ity hena ity. Satria ny hena vonoin'ny silamo no anaovan-dia fanova, fanatitra. Akana aloha ny rany, dia entin'ny mpisorona mankany amin'ny mosquée, dia atao fanatitra. Aza manontany! Hoy ny apostoly Paoly, Hany amin'ny finoana io, fa tsy hampaninona anao akory izany. Rehefa fantatrao mihitsy kosa, io mihitsy ry zareo. Niala tary amin'ny abattoir tany, oh, mba tena nentiny any amin'ny sampy ilay izy, hoy ianao. Hihinana ve ianao avy eo? Oh, tsy mihinana intsony. Eo hitanao fa natao fanatitra tamin'ny sampy izao. Ohatrinareo ilay mankany amin'ny famadihan-drazana. Tsy ny sampy tsy ny silamo ihany manao an'izany e. Sao dia sahiran-tsaina eo. Ianao efa tsy ho any amin'ny silamo, fa ianao mbola gasy indray. Ny havanao dia hanao dia hanao famadihan-drazana. Inona no natao? Natafoka teo amin'ny tokotany fasana teo aloha ilay omby, omby gota be, nafatotra tsara, dia avy amin'izay ilay ray ray aman-dreny be, manao ilay satroka be iny an, dia manao ilay akanjo mena be iny an, dia mitazona ilay hazo be iny. Haiko izany, fahitako maso izany. Eo izy mitsitsika eo, manozona ilay omby eo. Eh, taranaka rano e! Dia tonony eo ny taranakareo mianakavy anatin'io fasana io. Eh, rano e! Dia tanisainy etoana. Vitsy izay vao vonoina ilay omby ho hanina amin'izay rehefa avy eo. Nefa hitanao maso teo tena ozona ny teny lazainy teo. Ianao izany mahita an'izany? Efa hitanao maso ilay izy, hihinana ianao sa tsy hihinana? Tsy mihinana ianao. Fa raha tsy hitanao izay niaviany, tsy fantatrao izay natao tany. Handray ny anarana ianao, hisotro zava-mahafaty ianao, dia tsy hampaninona azy izany. Aza tsy manao fanahy iniana fa rehefa any am-pandehanana any dia hain'ny Tompo atao ny miaro anao amin'ny ratsy rehetra. Dia inona no idiran'ny batisa amin'izany rehetra izany hoe ilay olona ilay hoe mitomboa miorena ho Tompo amin'ny batisa. Ireny mpianatra nomen'ny Tompo tsiny ireto olona efa vita batisa tamin'ny andron'i Jaona ireto. Nefa nino sa tsy nino? Tsy nino. Fa nirahin'ny Tompo andeha hitondra izany finoana izany, hitory an'i Jesoa Kristy. Dia any am-pandehanana any, anisiany famantarana eny an-dalana eny, hanongotana an'izany tsy finoana izany mba. Ahafahany mitombo amin'ny finoany an'i Jesoa ka tsy hisalasala intsony momba an'izany zava-mahagaga ataon'Andriamanitra amin'ny fiainany izany. Io batisa raisinao io tsy hoe ilaina ny certificat hampidirana zaza any am-pianarana dia atao batisa izy. Izany ny sasany an! Tsy tafiditra ilay zanakay pasitera fa mila atao batisa. Dia izaho mantsy hanao batisa an'io hoe izany ilainareo io. Fa ny ananan'ny fanan'Andriamanitra hitoetra ao aminy no ilany an'io batisa io. Dia iny fanan'Andriamanitra iny no hanampy azy na dia amin'io fianarana io aza. Sao dia tsy fantatrao izany fa ny Andriamanitsika mathématicien, physicien, chimiste, ouai, langue, langue, mahay langue rehetra io, multilangue io. Tokony fantatrao ny tantaran'ny fivavahana loterana malagasy. Sa tsy fantatrao izany? Neny lavo fony fahavelony. Tsy nila interprete iny na taiza na taiza nanirahan'ny Tompo azy. Nefa izy tsy nianatra na ny adiny iray aza teny allemand fa rehefa tonga any Allemagne izy nitory teny amin'ny teny allemand. Tonga any Etats-Unis izy nitory teny amin'ny anglais américain. Mahay ny zavatra rehetra io fananan'Andriamanitra io ao anatin'io zanakao io. Dia izay atao batisa io izany tsy hoe mila certificat dia mahazo mahazo certificat ny batisa dia mahazo mandeha mianatra. Fa mahazo ny Fanahy Masina izy hoentiny mandeha mianatra. Dia ianao izany amin'ny ray aman-drenin'ilay zaza natao batisa, inona no ataonao? Mivavaka. Dia rehefa mianatra ny zanakao dia mivavaka ho azy ianao. Dia ho gaga ny mpampianatra azy any am-pianarana any, satria tena mba mahay kosa ity zaza ity. Tsy mi-fraude an! Fa mahay tena mahay. Mijery film nareo an, le fraude africain. Dadany an! Any lavidavitra any. Izy ao am-pianarana ao. Dia misy fomba fiteny amin'ny amponga. Ohatran'ireny ilay manao taloha iny manao inona ity izy? Mandefa telegrama. Dia tik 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 dia efa fantatry ny olona any ny dikany. Tik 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 dia ohatr'izany mihitsy ny amponga an-tokotany ao. Ny dadan'ilay zalahy izany an-tokotany ao, very amponga. Izy ao. Dia efa nahazo ny sujet dada ao an-tokotany ao. Dia inona no atao? Pam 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 pam. Dikan'izay an, x plus y égale v. Fraude izany. Fa tsy izany no ataon'ny fanan'Andriamanitra amin'ny zanakao rehefa manampy azy Izy. Dia zavatra nianarany tatsy Ampatsiahivo. Dia zavatra tsy hainy mihitsy eo am-piatrehana. Omeny ny fanan'Andriamanitra azy. Izany Tompo ny fanananao ny batisa io fa tsy hoe forme, tsy hoe formalité ilaina fotsiny satria mila taratasy atsy ananona atsy ohatran'ny olona te hanambady. Tsy azo atao fa tsy mahazo manambady ianao raha tsy fandraisana sanction. Dia ny anaran'ny katekomena dia anio? Dia ny hanambady io. Hoy zalahy. Inona ity? Inona ny anaran'ny katekomena ka tsy mahazo atao mariazy ianao raha tsy vita raha tsy manefa ny sanction. Izy mianatra io zany, mianatra izy sa tsy mianatra? Mipetraka fotsiny izy. Tsisy raharahiany izay teneninao eo. Tonga fotoana masina amizay zay nahazo ny certificat mianambady amizay e. Ataovy baoritra. Fa tsy izany ny antsika. Fa io batisa raisintsika io, io no ananantsika ny ato rehetra avy amin'Andriamanitra. Tao anatin'ny confinement, tsy sanatria mandatsa izany raha hoe mitantara ny zavatra nataon'ny Tompo aho, fa mpilaza mifanontany. Hono aho letsy, sady pasitera io miresaka io, izy amin'io aho ao anatina covid, marary. Dia raha resy ny kely aza efa tratran'ity dia mamaly azy hoe azafady oh za mbola tsy tratran'izany e! Fa ahoana? Ka nareo an mino azy ko! Za mihorohoro ao trano ao covid aloha covid covid Rehefa hitan'ny devoly zao fa matahotra ianao, ataovy za, ataovy. Manana ny Tompo ianao. An? Dia i Jesoa anananao anatinao io, antidote-nao io. Dia mandalo ny olona rehetra rehetra, ie, marina zao, marary e. Dia ianao zany mahagaga azy, ah, Pasitera ireto zany tena tsy mety marary mihitsy. Tamin'ilay fitenin'ny zanako lahy farilaza hoe, Dadalay ity tsy mety maty e. Fa ny fitaizam-pinoanao, iadivanao amin'ny zava-doza eto amin'ity tany ity, tsy covid ihany. Tsy hoe tsy nanana finoana koa aza ireny lehilahy sy ireny, araka ny nilazako azy taminao. Fa misy hevitr'Andriamanitra nakany azy teto. Raha mbola teto iny olona iny, sahirana ny olona niaraka taminy tao an-trano tao, dia nesorin'ny Tompo izy. Ndao anaka fa tsy mety aminao intsony anie, dia lasa. Ao anatin'ny covid, io no tena mora kely ny hakana anao amin'io an, asiako covid ianao dia mody. Dia nasiako covid ilay zanany dia mody. Fa tsy hoe tsy nino akory ny olona, fantatro, olona mino izao izy. Fa nalainy Tompo, sao dia misy anao carré carré reto nga eh, dia ry ranona maty reny an, tsy nino. Ry ranona reny an, tsy nino. Ry ra, dia izany reny ataonao tanisa eo, hay dadatoa izany tsy nino. Tsy izany no tiako lazaina aminao fa ianao minoa. Andriamanitra ianao, ianao miadia, aza matahotra, fa io batisa noraisinao io, nandraisanao ny fananan'Andriamanitra ao aminao io, na dia hisotro zava-mahafaty aza ianao, nandalo anao aza izany virus ny covid izany, tsy hitanao maso ny fiaviany, tsy hitanao izany, tsy hitanao maso izany piti-droran'ny sasany mankany aminao izany, fa arovan'Andriamanitra ianao. Dia aoka ho mazava fa tsy avy aminao izany izany fiarovana rehetra izany fa avy amin'Andriamanitra. Famantarana farany omen'ny Tompo anao amin'ny maha mpino anao. Inona lazainy io? Hametra-tanana amin'ny marary izy dia ho sitrana ireny. Finoana io an! Hametra-tanana marary izy dia ho sitrana ireny. Tsy maintsy miverina kely mankany amin'ny Asan'ny Apôstôly toko faha-19 isika mitantara ny tantaran'ny zanak'i Sikema. Tsy manaotao foana amin'izany an! Hoy izy pasitera iray hoe hametra-tanana marary dia dia ho sitrana ireny. Ee, mametra-tanana aminao aho. Nana Jesoa, sitrana ianao. Tsy manaotao foana an! Atao amin'ny izao famantarana izao araka izay mino. Mino va ianao? Misy marary ao an-trano. Ny andro amin'ny iray maraina. Iza no iza no fohazinao io? Tao amin'ny Hay amin'ny deuxième kit vao etsy présidente io place présidente efa mipetraka izy présidente tsy hoe fifohazana. Tao amin'ny présidente amin'ny iray maraina. Mba afaka ho aty an-trano ve ianao? Dia gaga be président. Fa maninona? Marary mantsy zanako. Hoy izy président. Dia ho any ve? Dia mba mangataka anao président ho aty. Ary président tsy hatsiaro. Oh! Tsy mankany aminao amin'ny iray maraina izany président. Ianao mino. Ianao manana ny fanahin'ny Tompo ao aminao. Zanakao io marary io. Inona no atao? Vavaka ianao. Tompo a, marary ny zanako. Tsy sarangotra ahy, tsy sarangotra aminao ary Tompo miantoraka vavaka ho an'ity zanako ity. Atao amin'ny finoana izany fa tsy atao kilalao izany fitenin'ny Tompo izany. Ireto famantarana ireto nanaraka izay nino. Dia tanisainao ireo asain'ny Tompo ho hitanao ireo, dia rehefa mahita ny vokatra avy eo ianao dia maninona? Mitombo finoana. Dia resy an, dia nanomezan'ny Tompo tsiny anao tary an, fa ny Tompo Jesoa nanome tsiny azy ireo noho ny tsy finoany sy ny hamafiam-pony, mandehana ianareo! Mitoria filazantsara amin'ny olombelona rehetra, fa ireto famantarana ireto no ampanarahako anareo. Ho faranantsika ny famakiana ny andininy faha 20 izany toriteny izany amin'ny Marka toko faha sivy toko faha 16 io ahafahanao mahita ny herin'ny Tompontsika. 19 20. Marka 16 19 20. Fa Jesoa Tompo rehefa niteny taminy dia nampiakarina ho any an-danitra ka nipetraka eo an-kavanan'Andriamanitra. Ary izy ireo kosa dia Lasa ka nitory teny eny tontolo eny ary ny Tompo niara-niasa taminy ka nanamarina ny teny tamin'ny famantarana izay momba azy. Tadidio io teny io an! Tsy anao no manao ilay famantarana dia eo no milaza hoe misy hena-bola hilatsaka avy any an-danitra any. Fa Izy Andriamanitra no momba anao dia manisy famantarana eny amin'ny lalana izay itorianao ny filazantsara eny. Ataon'ny Tompo hanesena lahatra anao hitomboanao finoana, ataon'ny Tompo hanesena lahatra izay mihaino anao koa. Izy Tompo momba anao amin'izany, ary hamarininy izany araka ny teniny. Jaona toko faha 14 andininy faha 12. Hainao tsy jereo izany? Ary hanao asa lehibe noho izany aza izy satria Izaho mankany amin'ny Ray. Izay mino Ahy, ny asa ataoko no ataony koa. Ary hanao asa lehibe noho izany aza izy satria Izaho mankany amin'ny Ray. Andininy faha-19, Nakarina any an-danitra ny Tompo, inona io ataon'i Jesoa nakarina nankany any amin'ny Ray io? Hivavaka ho anao Izy. Inona no ataon'ny Tompo? Mametraka ny fahefany aminao Izy. Inona no ataon'ny Tompo? Manisy famantarana eny am-pandehananao hitorianao ny filazantsaran'i Jesoa Kristy, hitorianao an'i Jesoa Kristy eny any tontolo any izay anirany anao. Ka aza matahotra ianao, aza misalasala fa momba anao Ilay Andriamanitrao. Mitomboa, mitoera ao amin'ny Tompo amin'ny batisa. Amen.